Wani manakana atsinanana kosa ny tsika amin'ny tivo famanaraka ity rano tokamondra ny komina ambanivohitra mangarivotra beparasy distrikan'ny Moramanga izay dia ankehitriny kosa no nieritsandriny fokon'olona dia efa atonga ny fiara sy moto izany ankehitriny folara voavy sy tsiry rakotoason lalana amin'ny 24 kilometatra no vita tamin'ny lalan'ny eritsandriny fokon'olona tao amin'ny fokontany manakana est komina ambanivohitry mangarivotra beparasy distrikan'ny Moramanga vatandehilahy 300 mahery no nanao ny asa nandritry ny enim-bolana raha ny tokamonana ity tanàna ity teo aloha ankehitriny kosa dia efa azon'ny fiara sy ny moto aleha ny lalana ny antony tena natonga anay nanoka ty lalana io zany dia tena natsapy zahay fokon'olona taty anatin'ny fokontanina manakana est sy kombinina pasy maneva zay niara-nisa lahy tamin'ny nanao ny lalana fa tegna tany lavitra indrina izahay ka dia nitaona mihitsy zany zay tompona ndraikita tatainy anatin'ny fokontany a indrindra fa nitaonivon'ny kombinina mangarivotra nitaona n'la vahoaka anatanteraka zany lalana zany ka dia zay zany natonga anay a nanokatra io lalana io amin'izao moa zany izy dia efa betsaka ny vita ary misy kosa ny kely mbola tsy tanteraka dia amin'izao fotoana zao zany dia nisokafana an-tsena mba hamoana ny vokatra aty amin'ny fokontany zay misy anay nandritry ny lanonam-pitokana nyo zava-bitan'ny fokon'olona io no nanambarany depiuten'ny Moramanga docter Jobelina Loverzofa zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana sy ny famoam-bokatra ny fisian'ny lalana ny antso ihany koa ny fitondram-panjakana mba hanometanana amin'ny fanamboarana ny tetezana isa ity parlementaire ity raha vitany zareo ny lalana ny tetezana zany zao ny tena manahirana amin'izao fotoana zao ka izay zany a no anaovanay antsoavo amin'ny fitondram-panjakana hoe mba tokony a hijerevana akaiky a ny ezaka ataon'ny vahoaka ty fotony satria raha ity toerana ty marina no resahana dia anisan'ny tena mavokatra be mihitsy fa famoanany zany vokatra zany zany a no tena olana aty efa misy tetezana vitsivitsy ihany nataon'ny fokon'olona miaraka tamin'ny zareo teo anivon'ny kommune fa misy kosa tetezana azo lazaina hoe fantatra fa tsy vitan'ry zareo mihitsy a lay amin'ny tao hoe tetezana sa dia zay zany a no angatahana ny fanampiana avy ety amin'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky an'izay a mba hafahana mamoaka an'izay vokatra zay a ary indrindra indrindra moa zany a misy an'ilay kommunea nyfanolobodirindrina amin'ny distrika ny nosibenala dia mba hafahany koa zany a ny vokatra avy any a mifamezivezy a aty amin'ny kommunea mangarivotra tsy ho tapaka intsony ny vaksiny satria dia vao nahazo vata fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro avy amin'ny fitondram-panjakana ny csb a manakana est azo antoka zany fa dia manomboko izao a dia tsy ho tapaka intsony ny vaksiny atya manakana est noho ny fahalaviran'ny lalana moa teo aloha dia nisy zany a fa amin'izao zany dia azo antoka fa dia isy foana ny vaksiny isan-kerinandro atya manakana est iverina fa ny fahavitan'ny lalana sy ny fisiny ny fitaovana vaovao ao amin'ny csb a manakana est dia amprisika misimisy kokoa ny mponina anatona tompom-pahasalamana